Efa miresaka izay tontolo manodidina ny asa sahanina ny filohan'ny fahefanavana dia tezamihitr'izay ihany isika raha mpitso izany no fantatra fa dia atolotra ampofoamba ofisialy etsy amin'ny tranon'ny ministeran'ny atany etsy anosy ireo fitaovana entina aparitaka any amin'ireo faritra sy sampana sy kommune manerana ny nosy amin'ny fanatontosana ny antsoina hoe opération carte d'identité, izany hoe ny ampirisihana sy andavorariana ireo fanaovana karapanondro ho an'ny olom-pirenena feno taona manerana ny nosy. Isan'ny fanohitra iray izay fototry ny fanatanterahana ny fifidianana ny fananan'ny olom-pirenena ny karapanondro akoatra ny asa mandraraha andavanandro izay tsy maintsy ilana izany karapanondro izany, ary dia izay no isan'ny tsikelezan'ny fitondram-panjakana Tetezamita aina amin'izao vanim-potoana izao ny amin'ny fandavorariana sy ny fametrapetrahana izany fepetra fototra amin'ny fiainana andavanandro rehetra izany. Isan'ny tetikasa izay nofaritan'ny filohan'ny Rajoel ho amin'ny fitsinjovana ny sosialim-bahoaka ny fananganan'ny fanjakana ny antsoina hoe etranomono tany Antsiranana tany dia fantatra fa nisy ny fanomboan'ny asa ho amin'ny fananganana izany tranomora izany. Ny alahady lasa teo dia nidina tamin'ny velaratany manana abe 2 hektara ny ministra misahana ny fanajarianany tany sy ny fitsinjaram-pahefana ka nanomboka ny asa ho amin'ny fananganana izany tranomora izany. Eo amin'ny zato eo no trano atsangana ao anatin'ity faritra ity ary ananganana karazana tanàna vaovao mihitsy na nouvelle village araka ny fomba nanambarana azy. Teo no nanambarana sy ny antsony ny tompona andraikim-panjakana ny mpandrara ara-toekarena mpampiasa vola rehetra mba ho avy anokatra fototrafitrasa ho ao amin'izany tanàna vaovao na nouvelle village any Antsiranana izany, na ny mpandrara ara-barotra io na ny manana ny oentimietsika amin'ny fananganana ireny toby fitsaboana isan-karazany ireny sy ny maro tsy ho voatanisa. Alohan'ny faran'ity taona ity raha fanazavana avy amin'ny ministeran'ny fanajarianany tany sy ny fitsinjaram-pahefana dia ho tafatsangana manerana ny nosy amin'ireo faritra izay nananganana ity tranomora ity ny antsoina hoe isa hatrany amin'ny 800 trano any, ary izany dia ho isan'ny fanohitra ho amin'ny fanamaivanana ny fahaseranan'ny vahoaka eo amin'izay tsy fisinana fa avotsinny trano fonenana izay. Raha ity any Antsiranana ity no heverina dia fianakaviana eo amin'ny 500 eo no antenaina na irariana mba ahazo tompontsoa amin'izao fananganana trano fonenana any antoerana izao. Efa nresaka ny tontolon'ny raharaham-pifidianana ihany isika dia tsy aloha tamin'ny fametrahana na ny ho fizarana ireo fitaovana hoentina manatanteraka ny antsoina hoe opération karapanondro. Fantatra fa dia isan'ny mihetsika ihany koa ny eo anivon'ny ministeran'ny angovo eo amin'izay lafiny fikojakojana sy fiantohana ny fepetra rehetra takin'ny fahatsarana sy ny fahalavirarian'ny fifidianana izay. Ny lafin'ny angovo dia ny fiantohana ireo herinaratra izay miparita any amin'ireny tompo fikarakarana ny fifidianana ireny, ary indrindraindrindra mandritry ny vanim-potoana natanterahana ny fifidianana dia izay lafin-javatra izay no tsy maintsy ho tsara antoka, ary dia misy ny atrikasa izay andraisan'ireo tale isan'ny tokony eo anivon'izany tontolo ny orinasa jirama manerana ny nosy izany eny Ambohimanambola. Manao izay atrikasa hiatrehina ny fiantohana ny herinaratra mandritry ny fotoam-pifidianana izay. Tena toerana ihany koa nitarika ireo solotenan'ny ministeran'ny angovo ny ministra Elize Ratsiraka, ary nanotrona izany ny fianakaviambe eo anivon'ny orinasa jirama. Ny fiantohana izany herinaratra izany tsy ho tapatapaka na sanatria tsy sendrany sampona izay no tsy maintsy ilofosana mandritry ny roa andro anatanterahana izany atrikasa any Ambohimanambola izany. Toy izao fanampanazavana ny teny ministry ny angovo tamin'ny fandraisam-peon'ny Viva. Ny azoko ambara mikasika an'izay tsy efa misimisy ve ny nambarako teo zay fa ny zavatra ambara spesialy ary tokony fantatry ny mpiasa rehetrarehetra fa izy ny teneniko iny a jirama est une structure d'appui. Raha tsisy courant io tsy hovanina ny tsy ho lavorary ny fifidianana, ary
ny fifidianana io zany a tokony andeha tsara daholy ny courant ny électricité fa raha ny arivariva iny tapaka ny jiro tsy mandeha ben ce sera la débandade ou rakora ka mety misy alatra stylo mety misy alabato mety misy zavatra misy vaky sy karazany dia manjary amin'ny faritra misy an'io coupure io a dia lasa contester les résultats ave hoe a zay tsy maniky ny résultat iny satria maty jiro tô de 19h jusqu'à de 17h à 19h salasala amin'izany ka zay zany hoe miatrika ny fifidianana ny jirama tsy maintsy il faut qu'on apporte tout notre soutien. Mbola tsisy daty voafetra amin'ilay fifidianana andriamatoa ministra nefa zao nareo efa manomana sady amin'izay hoe fiatrehana ny fifidianana zay manomboka oviana izay hoe manomboka zao ve dia mandritra ny fifidianana mandra-pomavy mandra-pavotanyilay fifidianana no anaovana anty hoe fiarahamiasa miatrika ny fifidianana miaraka ny jirama zay. Ia kaby ny daty a mbola tsy misy daty hoe vina no manaovana fifidianana fa fantatra atsy ho atsy tsika dia hiatrika fifidianana tsy hiandry daty vao hivoaka tsika zay vao iomana fa denyzao de efa miomana zany a amin'ny fifidianana ary ny asany hoe mbola tsy vita ny ezahana hoe 31 juillet dia tokony miverina daholo ny liste électorale efa hoe validevany be da be ny jugement suppletif mbola tokony ho tonga e fa tsy hoe ny olona zay tsy manana copirany madagasikara efa recense mbola misy mbola tsy voarecense ilaina ny jirama zany anaovana saisie misy tsika miteny zao rampitso izy a ho feno 8 taona amois de septembre ho feno 8 taona no octobre ho feno 8 taona ka tsy tokony anano sarotra ny fanaovana ny saisie an'ireny olona ireny misy ny toerana manao jugement suppletif 100 andro any mahelo an'iny vahoaka miakatra 850 rampitso 3 jours après miakatra 3000 ka misy an'izany raha vao tsy mandeha la informatika sahirana la panneau saisie. Andriamatoa ministra, manoloana an'ilay trosan'ny jirama sy ny tokony vola aloha amin'ny jirama inona no lamina sy hoe vaholana tokony ho atao ka zay mihitsy zay mihitsy ny antony ivoriana ametrahan' zareo a planning de paiement sy ny ametrahana planning de recouvrement am'izao tsy maintsy miditra ny vola fa olona pehena 4 mois après 6 mois après 7 mois après non volantsika any amin'olona any misy 2 ans 3 ans any tsy miditra tsy mety le izy on peut pas travailler anatin'izany zavatra zany ny olona za anao misy vola amiko za tsy mipaye anao mpanao gazety manao contrat tsika hoe isan'andro za manao gazety de any faran'ny volana mipaye maty volana lay tsy mipaye za maty volana faharoany tsy mipaye anao farany anao tapahanao la fourniture tapahanao ary za manam-bola amin'ny olona koa ahoana ny volako avelako esina aminao any fa za koa mba mila angady ny pansinao ihany tsara ipetrahany ny volo iny fa mba tikoa izy nipetraka aminahty aomeo ny volako tsika maka teknicien ary za mahatoky an'zareo fa vitany zareo zany volantsika misy firy any on va leur montrer l'exemple voilà nous sommes bon payeur zao ny tokony atao de mba tokony anaraka an'izay koa izy fa raha tsy anaraka an'izany izy aloha raha avantsaina fa tsy mety nyantsika ihany nyvoaka fa nyandry zareo tsy hiditra amintsika aty tsy possible mihitsy e nous on peut pas attendre au delà de 2 mois za moa tsy nametra tany tamin'ny kabariko nyfanokafana iny za tsy nametra mais moi je juge antonona 2 mois rehefa tsy payentsika izy 2 mois dikan'izany misy mauvaise foi zany misy mauvaise foi zany rehefa tsy antosy any 2 mois de andavataona zany tsika de salamzao isambolana de hiafiafona tsy de il faut qu'on puisse travailler à l'aise tokony alaizy daholo mipiasany jirama fa tsisy fintimpintiny zay mitra midika zany fividianana fanadateto aloha fa ho any voaka orena zay tsisy hoe délestage io le délestage io manko a resahana foana délestage angamba tokony azavaina tsara hoe inona ny atao hoe délestage fa sasany voatapaka kely 30 secondes nisy délestage kely tamety aty
nanahoana ny delestage taminareo any anay folo minitra fotsiny any any aty adiny ray mety aby izy io tsy delestage fa zany hoe iezaka atsika mba tsy tombony delestage aloha de av eo a tokony iaina ny delestage parce que na za zao ndeha raha vony delestage c'est désagréable surtout ministre ny angovo za tapaka aminagny tsy ampahafantarin'olona fa raha hoe misy tapaka any de hoe toa hoeny mpanao gazety mety problème zany fa hatramin'izao aloha mbola tsisy amiko ao.